Faly manolotra ny arahaba ombam-pirariantsoa ho anareo mpiara-mitolona rehetra. Efa taona maro niarahantsika teto ary mendri-piderana izany satria mbola tsy fahita eran-tany. Midika izany fa misy tokoa ny firaisankina sy ny fitiavan-tanindrazana ao anatintsika tsirairay avy ka nampiloa-bava izao tontolo izao. Maneho etoana ny fisaorana eram-po eran-tsaina ireo efa nanome tanana izahay na ny eto an-toerana na ireo malala-tanana avy any ivelany ary mankasitraka sahady izay mety hatolotrareo mpiara-mitolona eto amin'ny kianjan'ny finoana androany araka ny peta-drindrina hitanareo hetsika filongoa fitsinjovana ireo gadra politika mbola voatàna eny am-ponja. Hisy rakitra izay foinareo am-pitiavana harotsaka ety anoloana ary ho an'ireo izay te handrotsaka manokana amin'ny anarany dia misy koa ny boky hanoratana ny anaran'izy ireo ka azahoana rosia fanamarinana. Irinay koa ny hitondranareo am-bavaka ireo havana, namana, izay Malagasy iray rà amintsika mbola voafonja ireo. Isaoranay manokana eto ireo zoky, ray aman-dreny, mikarakara ny momba ireo gadra politika rehetra, mankasitraka tompoko. Dia mamerina fisaorana sy fankasitrahana ho an'ireo mpiara-mitolona rehetra miray fo aminay ary izahay manantena fa ho tanteraka ny fitakiana sy ny tanjona izay imatimatesantsika. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy.